Katzak, amf to narich. Tena mampiavaka ny amin'ity taon'ity izany aloha dia misy karazana afomanga vaovao izay mbola sampatra sisika teto Madagasikara misy a, dia ny 200 sout, dia ny bomba 3 pouces, ny bomba 4 pouces, dia ny fontaine. Ireo izany a, azana entana vaovao. Dia faharoa an'izay koa izany a, ny nanaovana iny branchement izany a, tsy nionona intsony izay tamin'ny zavatra efa vitany avy any ivelany fa ny ravana ay le vitan'zareo a, dia nanaovana nanao branchement vaovao misy ndray izany izay a, amin'ny fomba malagasy izay retretinay hoe hahafa-po ny vahoaka amin'ny malagasy. Ny fotoana andefasana fomaka izany a, izay ny feran'ny fanjakana dimy amby roapolo minitra ka hatramin'ny dimampolo minitra, dia mizara fotoana telo lehibe. Misy atao hoe annonce izay ny voalohany. Io izany a fotoana fohikely io a, io izany natao fotoana hiantsoana olona, hiatirevana ny intention olona hoe hanomboka ny afomanga. Mandeha ilay annonce a, dia misy natao hoe noir hoe miato kely tsy ela a, dimy amby folo segondra ka hatramin'ny telopolo segondra miato kely izany, satria mandeha izany ilay annonce io a, zay ny olona izany vao hikoropaka hanomboka hitodika makaty amin'ny toerana misy afomanga. Dia mandeha amin'izay a ny tena fotoana ny afomanga. Ny afomanga izany a, en général misy karazany roa lehibe izy. Misy atao hoe sel na bomba fitenenana daholo izany a, izay mivarehatra amin'ny 8 pouces a, 6 a, 5 a, 4 a, 3. Ny principale ty izany a, misarja propulsif ty, ty ambany ty. Dia rehefa mandray afo ty mesa rapide ty a, dia mandrehitra an'ity aloha izy, dia miakatra any ambony a, dia any ambony izy a izay vao mirehatra. Misy retard kely izany izy, efa misy calcul izany ao, any ambony vao mirehatra. Dia ty 3 pouces ty a miakatra jusqu'à 75 mètres izay vao mipoaka. Dia ny 4 pouces a 100 mètres, dia ny 5 pouces a 150 mètres, dia ny 6 pouces a 175 mètres, dia ny 8 pouces a 200 mètres. Sika zao manana ity tuba ty sika zao a, rehetra rehetra mandeha 1500 isa, izay nisan'ny rehetra zany zao. Akoatra ny reto a, izay zavatra izay raha le rehetra amin'ny afo a tsy possible mihitsy, fa manao branchement électrique. Ty atao hoe switch ty zavatra ity. Ny switch izany a mandeha misy canal telopolo isany avy, dia code lettre chiffre. Rehefa ty andefa an'ity izay a, dia mijery ny numéro ato, ohatra hoe atao amin'ny H13 izy. Rehefa ty andefa an'ity izany dia misy commande ary hoe H13, dia ty izay no mandeha amin'izay fotoana izay. Tsika izany hoe manana batterie anaky fito, izay eo amin'ny 150 mètres zany zao no alavan'ny fivelaran'io batterie anaky fito. Ireo zany zao a misy miara-mandeha, dia le mivelatra be kokoa zany ny afo hitantsika eny ambonin'ny lanitra eny. Dia ka zany raiky faharoa a, ny atao hoe paky. Ny paky a eo ihany izy dia efa mirefitra tout de suite. Dia izy a manao tira paky rafale, ary misy canon be dia be ao anatin'izy ity. Fa tena zany a tsy mboatra le afomanga le miparitaka any ambony ndray izy, fa tonga de lelanafo a mitohy mandritra ny ray minitra mahazaka 6 metre izy iny zao. Anaty randry zao a misy karazana afomanga natao ambony zahatra io izy, mitovy amin'ny aty antanety any, fa hafa kokoa nefa ny refle omen'ny afo izay avoakany a raha ampitahina amin'ny rano. Dia nomena aingo ny hafa koa izy a, tineka zany hafa misy ty atao hoe sel water, mandeha anaty rano izy ty izany. Efa mirefitra izy izany dia mandeha anaty rano, dia anaty rano indray izy no manome karazana loko. Eto moa izany izay fikambanany artifisie avy amin'ny ministeran'ny defense a, dia mirary soa ny vahoaka malagasy amin'ity asaramanitra ity a, dia samby irary fetra sambatra daholo. Fa ny fanjakana moa izany a dia tsy hoe eto Antananarivo ihany akory nomen'ny afomanga, fa era Madagasikara amin'ny 119 distrika samby nahazo ny anjarany dolidoly a. Fa ny mampiavaka Antananarivo fotsiny a dia ny faharetana, satria Antananarivo mahatra dimy amby roapolo minitra, ny any amin'ny distrika sy ny province a telopolo minitra.